Izao propagandin'i Jesosy izao an, tsy vao androany no nanaovagna azy. Sao dia anao mieritreritra hoe vao nanomboka tamin'ity 2018 ity ny propagandy. Efa nanomboka tamin'ny 2012 zaho nanao propagandy an'i Jesosy. Ary tadidio tsara an, rehefa saky zaho manao fitoriana filazantsara, izany hoe manao croisade lehibe manao famoriam-bahoaka, dia matetika aho miteny hoe fidio Jesosy, fidio Jesosy, fidio Jesosy. Fanjaka mpisorona antsika. Fanjaka mpisorona, fanjakan'i Jesosy, Jesosy no mpanjakantsika, iza ny mpanjaka? Jesosy, iza ny filohantsika? Jesosy. Izany foana zavatra nataoko nanomboka tamin'ny 2012. Tsy vao androany. Sao dia ianao mieritreritra hoe ah, nangala sy départ, nangala sy départ, mandika lalàna. Oh ianareo mandika lalàna fa nangala sy départ. Izaho fa nanomboka tamin'ny 2012 no nanao an'izao propagande Jesosy izao. Ary nahagaga anakay tsisy fagnenjehana anareo tamin'izany fotoana izany. Nefa zaho teny amin'ny tragnom-pokonolona teny, teny ankalamanjana amin'ny terrain daboly teny nanaovako an'izany nefa tsisy mpagnenjika. Androany, rehefa hitanareo zany fa mahoraka zany ty tantara ty, ary efa bedabe ny olona manaraka ahy amin'izao fotoana izao, avy amin'izay nareo magnenjika amin'izay, avy amin'izay nareo miteny fa nandika lalàna, avy amin'izay nareo miteny fa nangala sy départ. Fa nagnino hatramin'izay tsy nangala sy départ e? Nanomboka tamin'ny 2012 nanao propagande zao jusqu'androany, tsy nangala sy départ, androany nareo vao milaza fa nangala sy départ e? Ah, fantatro fa malahelo nareo io satria ny tara banaky ny banaky moko nareo io de andrasonareo ty Paoly fa Jesosy ny manjaka amty indray mitoraka ty. Na tianareo mpanao politika na tsy tianareo mpanao politika, i Jesosy no tsy maintsy mitondra amty 2018 ty jusqu'à arivotaona. Ary nareo mangorogodasy de mampamangy veloma ny aminareo fa tsy lany intsony nareo tara tara sambo efa tsy lany intsony. Tapitra ny anareo. Ela zay nanjakazakanareo satana zay. Tapitra ny anareo. An'i Jesosy koa zao ny tantara. Jesosy ny mpanjakan'i Madagasikara, fanjaka mpisorona ka dia fidio, fidio, fidio fa tsy mandika lalàna Jesosy. Fidio, fidio, fidio Jesosy. Mankasitraka anao nagnaraka izay fandaharana anakiray izay an, fa rehefa avy eo mbola hitohy ihany ny tantarantsika. Mankasitraka tompoko.